Oedipe, tantara no soroatany Arnofy. Izy io mpandray anjara ao anatin'ny tantara, Andry Rakotomiaina, mbola rantara manatsoa, niaraka tamin'ny Mendrika ary Mala. Nandray feo Toky, Nanan-Kitosa, Branitra mbola Masandro, nandrindra sy nikirakira ny lampiny ara-teknika Ndranto. Ty tantara ty dia nosoratana ny ainga avy amin'ny lofantsofina Grika. Izy ilay fototra ny avian'ny toe-poanana ny zanakalahy iraiki-po amin'ny reniny ary ho sary-piaro amin'ny rainy. Io ilay lazaina hoe complexe d'Oedipe. Dia ahoana koa izany e? Hatramin'izay toa tsy nisy an'izany. Ka nahoana no isy izany fotsiny eo ka? Ka tsy mitovy ange filahatra inkitana amin'ny ora sy fotoana terahan'ny olona tsirairay e. Eny fa na dia hoe zazakambana azy. Dia tsy misy vahaolana azo atao mihitsy izany. La iosy, ekeko fa mpanjaka ianao, nefa tsy maintsy manaiky an'ireo Andriamanitra ireo tsika. Za angamba mikasa nibaka an'i Jesy sa handidy amin'ny Poséidon. Miezaka mikaroka lalana hafa fa tsy te hiditra amin'izany kizo izany ka. Tsy fanarahanao an'izany indrindra vao mainka hanosika anao any amin'ny lalan-kizo sy antsana lalina. Raha zavy no aninny. Fa mba ahoana ozy Jokasy davadiko amin'izany ka? Ahoana moa? Tsy alahelo ve izy? Voalohan-jana izao no tsy maintsy ho vononako. Mitovy aminao ny toerana. Ka za indrindra raha tsy omeny ny zanany. Mila mijoro ianao fa lehilahy sady mpanjaka ihany koa. Aza manaiky ho resy ny fihetseham-po izany no avy ny fanjakana mihitsy angeny mety ho tandindomindoza amin'io e. Fanjakana? Dia atakaliko voninahitra sy fiandrianana izany ny zanako. La iosy mpanjaka ajaina. Tsy ho loza ho an'ny tenanao rery ange io zazy io fa ho an'ny mponiny eto atebe sy iray manontolo mihitsy e. Fa za rery ny rainy ary Jokasy tarery ny reniny. Moa mety ho azonay zaraina ny vahoaka iray manontolo ny fahorian'ny fanahinay. Fa adidinao no mikatsaka izay asoan'ny vahoaka e. Fa tsy adidin'ny vahoaka no mikatsaka izay asoanao. Ekeko izany e. Kanefa sika izay lazaina fa aloha ranon'ny fanosoana ve no mbola hanao izany fomba baribary izany e. Na manana, na mahantra, na ambony, na ambany, ireo Andriamanitra dia iraisana ihany ary izy ireo no mitaky. Sahanao ve izany ny anda azy? Ka za ange tsy miteny hoe anday e. Miezaka no mitady vahaolana hafa fotsiny aho. Mafy any ange izany hoe zanako voalohany izany no tsy maintsy ho vonoiny e. Eny raha vavy ange le zaza dia tsy voatery ho vonoiny e. Na koa hoe tsy teraka mialohan'ny mpisahany kitana fitahan-kiandro. Raha tsy izay kosa dia tsisy hevitra mihitsy. Inona moa izany fa dia miandry ary e. Io ny zanatsika. Lasa vavy. La kely. La? Fa ahoany? Tsy efa naniry zanakalahy kosa ianao? Ianao koa no tena tsy mahay miteraka mihitsy ka. Tsy mahay miteraka ahoana koa? Tsy mahay miteraka ko. Farafaratsy mba tsy nalatsaka talohan'ny mpisahany kitana fitarikandro rehefa lahy ihany. Ny porotsahany tao azy efa saika tsy andro kokoa. Inona ny rarahiko izay fimpisahany kitana fitarikandronao any? Fa misy inona e? Tena tsy azoko mihitsy ianao ka. Tao tsy mahafaly anao koa nahazo an'ilay zaza nirino fatratra. Jokasy ta. Ahoana? Misy inona Tena tsy hitako tsony. Inona tsy hitanao tsony? Tsy tokony ho faly ve ianao nahazo zanaka andovan'ny fanjakany? Raha mba fantatro mantsy Inona tsy fantatro e? Lazao. Tsy omeko kosa ny zanako ka mitedavina ireo biby hafa atao sorona. Naomby raisak'ireo Andriamanitra aza tsy maninona. Iray ho an'ny Afrodite dia iray ho an'ny Hermès, iray ho an'ny Poséidon.
reo ane olona tsy ny sisy ny andresy tsy manina fa tonga dia atao vombifolo amitsy tsy hoe mila sorona ngery eo andriamanitra ireo e ka tadiavinareo vonona atao inona fotsiny izany ny zanako ka ny fisiany io zazalahy io mihitsy ny tsy mety ka nahoana ary no navelano ary fa tsy tonga dia nalainy tondreny zazarano rehetra ireny adidinareo manala ny ainy fa tsy an'ireo andriamanitra ireo indrindra fa ianao ilay aosa dia mbola za koa izany no asaina manala ny ainy ny zanako asaina mamono olona asaina mandatsakaina eny fa inona nefa no mety isy raha tsy vonoana izy tsy ho vonoana ohatro kasy tampanjaka vavy te ahita loza loza inony andefa biby tsy mbola fahita hatr'izay ireo andriamanitra ireo andripako ireo vahoaka io biby io ary tsisy olombelona mety halavo azy akoatr'izay dia alovan'ny toe-poniny tsirairay ny fiainan'io zazy io raha lehibe izy ary anao zavatra mamofady izy ka na ny tenany ihany aza anenina amin'izany tsy mino an'izany rehetra izany fa efa nisy diso hoe mifahitana nambarako hatramin'izay ka tsy foiko ny zanako fa reniza moa ny afoiny zana mena vava raha tsy dia hoe efa vehivavy ny totombitana mihitsy saingy no avin'izao tontolo izao mihitsy ny resahany eto ka inona ary izany no tokony ataonay fangako ianao mimbokevitra amin'izany fa inona ary ny tediavinao ataoko ka asa izao raha vo afapana ny mpanjaka vavy dia entinareo any amin'ny lohasahan'ny fahafatesana izy manaraka ny mena varatra lava any inonareo mandra-pahatonganareo any amin'ny ala matevina ray izay mamaky vaky an'io ala indray nareo mandra-pahatonganareo any amin'ny aram-bato famoizana eo atapin'io aram-bato io ny aminona ny zaza ary tsy maintsy ianao ilay esom-panjaka manao an'izany fa tsy azo ny mpanompo atao za koa nge tsy tia hitondra ny izan'izany tsy tiako ho fantatr'olona ny tsy maheo anao sao araraoto mpanafika marina tokoa izany nefa za koa tsy ho afaka niaraka aminareo any sady sarotra ny lavitra ny lalina mantsy za nefa ty efa lehibehibe ihany dia fizay mivady rery ihany izany no makaniko sa tsy mety tsy maninona ka raha ianareo manafina fa nareo mpanjaka reny dia tsy maninona nitandrema tsara fotsiny nefa tena tsy afaka tsony reto tsy afaka tsony ty amin'reto ratsakazo be dehibe reto eto angamba amin'ny farany tsy maintsy midina antsika dia hidina ao anatin'io rano be io ve ao rehefa tsy dia lalina io atreo amin'ny manasa-drano fotsiny avy dia hidina dia atoloro ny zaza avy eo ianao manaraka moramora dia andeha amakivaky an'ity rano ity indray izany atoloro ny zaza dia midina ianao tsy dia lavitra nge io ry efa tazany ry morona ka reraka ako hitako taiza koa izay nandeha tamin'izao lalana rehetra izao amin'izay na ny sakafo tsy telona koa izy andeha nazo menaky ny aiko oko izay aloka tsy fidino angy ino nitondra anao taty fantatro fa mahafo anao za mandeha firy andro sy firy alina izany fa inona moa no azoko atao dia mbola hiverenana daholo izany reny lalana rehetra ireny fa nikasa ny hipetraka ty nga ianao ka izay isika dia afaka atoloro ihany tananao tiakotsotry ny tendrombohitra ity izany zany alaala izany ary to tsy miditra ao anaty ala nge tsika fa ianao ve mihevitra rojokasta fa dia tena hosahako tokoa ny analana an-janako sombonaiko nge iny haiko tsara ny pemponao tsy haiko kosa ny tena lalan'ny finoana tsy haiko hoe atraiza ny fetra ny fankatoavanao ireo andriamanitra tsaroko tsara mihitsy fa misy lavabato izay ao alohaloha ao napetratsika ny zaza aleo ny vitany namonina amelona azy tsy hanentsitra ny tanam-pamonjana diny amin'izany hitsy apotsitra tsy azoko hitsy hoe izany lavabato izany io mihitsy ato ve tsisy ambodiana bera tsy fantatra ento aty daholo ry lambanao reny ka sao faty eo sy ao lesy tsy fidinoana melan'ny lahy rereto mahirezany zaniko mamelany eloko sy minaiko tsy afaka manoatra tiako angenao aleo ataoko eto amin'nysonana hoe terojiko ity somba velona ihany ianao
mba hamatarako anao any arinay. Malaky daholo miakatra eny amin'ny mandeha. Tsy mila miandro toromarika tsoa fa samy mitifina amin'ny zanatsokika. Toy izy ihany iny fa miverina izy. Tsara tena tsara. Risy tosika ny fahavalo nefa mampahofina. Tsy fantatro hoe tsy hitako tsony. Toa mihasarotra andro aman'alina izy tiako. Ie, efa tsy ampy azy tsony ny fampahorianareo tatsy manodidina sy tema tonga amin'izao aty an-dapo izao aty mihitsy izy. Fantatro izany tena tsy fahaly amiko mihitsy ny vahoaka. Tsy hitako tsony. Toa mihasarotra andro aman'alina izy tiako. Ie, efa tsy ampy azy tsony ny fampahorianareo tatsy manodidina sy tema tonga amin'izao aty an-dapo izao aty mihitsy izy. Fantatro izany tena tsy fahaly amiko mihitsy ny vahoaka. Nefa inona ary no ataoko efa rezimanta firiny nalefa mba hamonana izy faingo iny. Saingy tsy nisy miverina tapitra ripaka. Noho ny adalàna izy nefa tsy efa niteny taminao moa. Eny fa mbola tsy nivononao ihany ny zaza na dia efa nambaranao aza fa mety hisy vokany ratsy izany. Eny ho ahy fa ianao ve tsy mahita zavatra ambarakoatra izany fandatsahana foana any ianao. Firy taona no nandrenesako an'izany. Tsy nisy vahaolana mba narosonao. Vahaolana? Nahita vahaolana ve tsy efa nambarako anao? Tsisy tsony izany ankehitriny. Ataovy ampy anao ny tsy fanambarako amin'ny vahoaka. Fa ianao daholo ny fototra izao olana rehetra izao. Marina aloha izany nefa amin'ny mahaolo-kely ianao move dia tsy mba hatakatra hevitra azo aroso mihitsy ianao. Ekeko fa haiko ny manano nefa aiza moa ny atsapako izay lanja ny fahatezerin'Andriamanitra ary tsy tamiko fa tamin'ny nataonao. Eno fa mety hanana vinavina ihany ianao. Hitako tamin'ny fahitana fa mbola velona ny zaza. Angamba raha vitanao mamono io zaza io dia mifato azy iny sy faingisiny. Mafarafaratsy ny mety hoe mba mena ny heriny. Azonao antoka ve izany? Azo antoka ahoana moa? Mba pesakevitra ihany izany ka. Izay mety ho fahombiazana ihany tsy fantatro. Satria efa mety tezitra Andriamanitra tamin'ny tsy fanarahana ny didiny tany am-piandohany. Jokasta mbola velona no ny angely zazy. Mbola velona any? Ie. Aiza hono izy izao? Tsy fantatro. Fa iza nilazan'izany taminao? Lehibe ny mpanolontsaina ny pahita. Lehibe ny mpanolontsaina? Eno dia ahoana ho izy taminao? Ka efa zany ko ahoana indray tamin'ilay zaza tsy mivonoantsika ka. Vao mipotra ny sfainky sady efa nandatsa foana izy. Tsy niteny ninona tamiko momba izany fahavelomana izany kosa izy raha tsy voazao satria ahoana? Satria asay mitady sy mamono ny zaza. Fa vonoana ahoana? Tsy satrinao azy izy mbola velona any. Jery ny kipoko fa mango tanantana. Tsy haiko hoe taona firy sisa no isaina dia hitsahajaza. Iny ange no mba nalaoko ny kipoko mbola ho azanao vonoana indray. Jokasta hainao tsara fa tsy mba manao vady maro toy ireo mpanjaka hafa. Ianao rery ny vadiko ary tsy nananjanaka afa-tsy nitokana anaritsika tany amoronala iny nefa ataoko ahoana ny fanjakana. Toy izy ny ady mitombo andraman'alina ny heriny mibibinika. Ny tafitsika kosa mihamarefo hatrany. Raha zao no misy fanafiana avy any ivelany dia tsy maintsy ho resitsika ka. Azo miantso fanampiana amin'ireo fanjakana Grika hafa ataoko fanao ihany izany rehefa misy ady. Efatry ny ela no nikasanao izany fa tonga amin'ny tetin'ny firenena Grika rehetra hono ny Sphinx. Samy miaro ny rambony tsy ho tapaka aloha zareo. Dia tsisy hevitra mihitsy izany? Tsisiko. Zarantsika zangetsy ny teniteny mpahita iny hoe tsika daholo ny fototra izao olan'izao asa angamba mifanenjehana nazo atsika. Dia andeha hitady an'ilay zaza izany ianao? Andeha hitady azy tokoa nefa asa raha ho vitako ny analany ainy na tsy ny zanako ilay tokana asa.
aleo aorinainga andretiko tareto dia ho any an-trano amin'izay. So andalo ihany ny Sphinx. Ary iza koa ty rangahy mandeha irery ty? Tena sasaka amin'izao tany tsy mandromandro izao. Tena mamantana tinga izy izany. Eny e, aleo andrasana. Manahoana Arsia? Manahoana tompoko? Tena tratrariva Arsia. Somba afaka metrana ato aminareo ato any Walle. Tena tsisy tanàna mihitsy ety amin'ny manodidina. Eny tsy maninona mihitsy ka. Tena any ho any amin'ny 20 kilometatra any vao misy tanàna. Azoko antoka fa ho faty aminahitra rery toy ny Valala any ianao raha tsy mijanona. Marina mihitsy izany tenin'ny sezanka. Misaotra betsaka amin'ny fanampiana. Tsy misy isaorana ka, mandrosoa e. Dia mbola mamerina amin'ny fisaorana Arsia. Fa sy irery izany no monina ato. Ie, telo mianaka izay ny tato ohatr'izay fa maty dada sy neny dia izaho irery sisa. Fa hono efa ila nga maty ny ray aman-dreniny sika. Ie, neny efa 10 taona lasa izay fa dada vao tamin'ity taona ity. Izany mahereza Arsia. Ie, misaotra indrindra. Mba tamana rery koa sy atiako. Tamana? Miandrindrinina ho lasa fotsiny aho dia hiala eto ka. Dia mikasa no aizy izany ka. Tena tsy mbola haiko. Irenireny fotsiny ihany aloha. Tsy vady miandry, tsy zanaka velomo. Inona ny ataoko rery aty anaty ala aty? Dia hitovy ihany izany tsikako. Fa avy aiza ianao ka ho aiza? Avy any Tebesy aho. Ay e. Izay aleko kosa tsy mbola fantatro. Mirenireny fotsiny aho. Tsara antso ianao mpanjaka vavy. Na mpiantso aony ianao? Eny, misy zavatra maro tiako anontaniananao. Ento ary ny fanontanianao e. Tiako fantarina aloha hoe nanahoana ny dia mpanjaka. Efa nijery momba an'izay mihitsy aho talohan'ny nakanesako taty. Fantatro mantsy fa tsy maintsy haliana anao izay Nefa ahoana? Nefa ho ato manjavozavo be ihany ny fahitany. Manjavozavo ahoana? Izany e. Mbetika mahita azy misotro mody aty Tebesy. Mbetika izy hitako mitakiady. Indraindray hitako mioty voninkazo eny atapoka foana. Fa inona daholo ny hevitra izany? Izy mitakiady dia midika fa efa hitany ilay zazalahy. Ary efa miomana ny hamono azy izy. Ary ilay mioty voninkazo? Izay indray midika fa efa maty izy. Aoka izay ka, tsy tia anontany momba an'izany intsony aho. Fa ahoana momba an'ilay Sphinx? Tohengo foana ny feoany. Tsy maraina, tsy atoandro, tsy hariva. Tsy dia mandeha manalavitra antsika intsony izy fa mihodinkodina manodidina ny site. Misy fotoana azy izy tokona manoloana ny vavahady miditra aty Tebesy. Dia efa nisy nahita azy akaiky mihitsy izany? Ny tena hoe akaiky aloha tsy nisy e. Ny tily lavidavitra fotsiny no nataonay. Dia ohatry ny ahoana hono ny bikany? Mahatsiravina. Mahatsiravina ohatry ny ahoana e? Ny vatany toy ny vatany liona. Ny tanany toy ny tongotra voromahery. Ny lohany mitovitovy amin'ny lohan'olona. Ny elany tsy laitra ny zana-tsipika. Tsy laitra ny zana-tsipika? Izany ho aho. Nisy miaramila nasain'ny jeneraly ny jokojoko ny tifitra azy. Fa ny omehezany fotsiny. Avy eo dia mitsikiariny tamin'ny tanany toy ny mandrovitra taratasy ilay miaramila. Amin'izany izy sady mikakakaka mahampiorokoditra mihitsy. Mandeha any ianao mandeha ka? Toa tsy mba misy zavatra tsara ambaranao amiko mihitsy. Ka izay zava-misy fantatro ihany moa no ambarako. Zavy afaka ny amorona. Mahazo mandeha ho ahy ianao. Tsy te hahen'ny feoanao intsony aho. Marary be ny lohako. Dia ahoana izay ny tena fanapahakevitra ao farany? Ka tsy hitako nge. Hijanona, inona fotsiny ny ataoko eto? Andeha tsy manana vatsy. Dipa, any Arsia mahita izay atao
Fa ahoana nefa sy ny taona zotery taloha nilaza fa iandro ny ririna isabata zao nefa atao tsy haiko indray ka tamin'ireny nge nisy asa natao fa hono ahy inona marina moa izany ny tena asan'sy ity to sady tsy mamboly ny tsy miompy ny tsy mivarotra koa ive mercenera ahoana koa redipa zany miakatra tanàna ray fotsiny dia miandro izay atongavan'ny Sphinx miady aminy ary rehefa resy tosika izy dia mahazo valosoa zany ve ka resy mantaray manontolo aza ange hony tsy mahafatan'ny Sphinx dia sy irery ve avitan'izany ka ny miaramila tsy mahalala ny klima fa zany mahalala azy tsoroko aminao fa efa ely ny matoko raha tsy nisakana ny dada fa nysakanany ahoana korsy ka tsy navelany ho vononako fa maninona hony ka miantoka ny fahavelomanay ny fiadiana aminy raha maty ny Sphinx dia tsy manana ko hanina tsony izay zany ve misy fotoana nefa mpanjaka vonona ny amin'ny valosoa izay mahafatan'ny Sphinx atoko angamba fa ampivelomanareo na tsy asa tsony azy nareo mandra-pahafatinareo eny hatramin'ny taranak'areo mihitsy kely loatra ny tolotry ny mpanjaka ka kely loatra hoany zao ve ny fiainanareo dia samy laza fa kely mivalosomeny mpanjaka ka iverinao fa tsy tetezina ikaramany ireo fanjakana mandrafitra amin'ny firenena Grika resy tosika eo amin'ny tanàna ray ny Sphinx dia efa arahanay ny fizorany mandeha manoron'aina ny tendrombohitra any izy izay kosa mamonjy aingana eo amin'izay tanàna lehibe akaikeo azo antoka mantsy fa tsy maintsy ho avy eo izy zany ve dia hono zao ve nareo no milaza fa manana ny ampoka dia tsy nanaikina ny ray ny valoso natolotry ny mpanjaka raha hoe mahafatan'ny Sphinx dia inona no antony hijanona se ny antombo ny herin'ny Sphinx fa tsy araka ny mahazatra tsony mafy ny ady saika ho alako tanteraka ny ainy narovany dada tony ny antombo ny herin'ny Sphinx fa tsy araka ny mahazatra tsony mafy ny ady saika ho alako tanteraka ny ainy narovany dada tony mahazatra izy norangotany tamin'no ny dada ary nivelesany tamin'ny lelany dia tsy naninona nikarapoka tamin'ny tany izy tamin'izany ny Sphinx kosa nanao emaneso nikopaka dia lasa avy eo nivonjeko dada fa tsy avitra tsony ny ainy zany ve andao arotozy antsika seza ny ady amin'ny Sphinx zany tsy dia mila namana loatra raha hiady aminy ka ny olana dia nitoe-poko fa ahoana fety sy maranitra izy zany ve ainy tsara ny valifaty mihotrika atao poko izay ihany dia ampiandavony haimora foana mila fitoniana tahateraka izay ny mbola mampisalasala io eny aleo iandroandro vitsivitsy ariary se vonina ao anatin'izay se dia miaraka tsika izanyko raha tomoka tsy vonina kory se dia andeha rery azy zany malaky ianao fa ahoana fandeha ny ady maty ny jeneraly nitady hiparitaka amin'ny miaramila nitady hitsokan-daharana maro ny efa lasa tsy maintsy nitaritafika ianao misolony toerany vadinao milefitra kely aloha sika atsaro ny fitifirana ny zanatsipika asio vato ny katapulta izy telo asio daholo toa niataka kely koa izy vao tsy nanafika tsontsika ray verenany tamikeo moa izany dia mahazava ho azy fa tsy maintsy izay ny ataony ary aza mianja anjo eo anao fa mba misitrisitry tony miaramila resaka tsokasika midinao ahy ianao teo amin'ny manda teo iny izy fa tamy aty manisa telo dia alefa ny katapulta isa mpanjaka vavy tsy ampybataina iny nge ianao fa mialao aho teo oka aloha roa mialao ahy ianao teo sa teo faty ianao telo tsy firara amin'izanatsipika sy lefina amin'izay fa maninona ny sotominao zao tsy voaraka ny tokony ho izy le biby ratsy iny mialatry indrindra aminao aditiko miaro anareo mikandomindozy ianao tsy nanao afa-tsy ny ndraiky soka nitsangana fa aza mandoalikeo niza tia amin'ny vavady angatsy fantatrao fa tandindondoza daholo efa resy tosika aloha iny amboary zay rava
ny mpifezato rehetra makany an-dapa nomana ny tetikady mandra-pahatonga amin'ny mpanjaka. Efa hitako eto mihitsy. Aiza ny sabatra teo? Fa misy inona? Tsy hainao ve izany? Inona ny tseniko e? Eno itsara. Sfainks. Ohatry ny hoe maratra izany feony izany. Maratra mafy mihitsy ngamba fa hitako ny anjera tetsy amin'ilay tendrombohitra tetsy io. Malaky ianao e. Vetivety nge dia miverina ny an'iny raha tafatobotra tsara eo iny. Andao ary. Dia tsy ho tonga eny etapiny eny ve tsika ao anatin'ny Indroma Masabary? Asa, lavitra ihany io sady sarotra niana. Fa ahoana? Izay ihany ny fetim-potoana ananantsika. Aorianan'ny Indroma Masabary dia iverina ny heriny ary toy ny tsy naninona akory izy. Fangaro vonoina ny ray Sfainksaka. Fa tsy ataon'ny fikaranamana fotsiny. Miatombo hatrany ny heriny. Miavetivety hatrany izy dia mahavita manorina ny ainy. Farany tsy ho laitra vonoina tsony izy. Inona moa izany ny olana ho an'se amin'izany? Sy koa nge tsy ho fatony fa mahay miady aminy. Ny olona rehetra rehefa tena vonona mahay miady aminy daholo. Ny tahotra ny be ao andohany be sy ny maro ka lasa tsy mahasamihatrika azy. Eny fa mahagaga angereo dito ty fivavy sy vetivety ty. Hatramin'izay toa ny sanginareo na ataonareo fitadiavam-bola fotsiny izy. Zao ve eo vonoina? Mila pahatsy aivina anao ve fa namoniny ndraiky ny Sphinx? Ay, valy fatsy izany ny tena potrehansy. Sy filazanao azy fa rehefa tsy handeha ianao dia miverena mandany ny androko aty fotsiny. Andehaka fa mitandrema ihandro zandry a. Ahoana mihitsy moa ny tsy hitandrina? Biby tsy resin'ny fanjakana Grika rehetra no vonoantsika roa rehetra. Tsy maintsy mitandrina tsara tsika ka. Ka tsy ny Sphinx ihany no tokony hitandremana ary se fa ny toe-polise koa. Fa maninona? Rehetra loatra ao amin'se fahatezerana sy ny lolo-po mety hanosika ny sy hanao tao foana ihany izany. Tsy manana fotoana hipetrahana kely akana fitoniana ary lay ao sary. Eny fa mahaiza ny fetena. Ny ainao ange no sorony. Tafakatra taty atapiny ihany tsika. Moramora ihany fa io akaiky kely io izy. Jereo fa efa tena manomboka mikatona ny feriny. Tonga dia araroty amin'izao Aleo mihodina vato amin'ny rirany aviato ka. Ianao io ihany fa filo mizana-tsopika avy eo atorianany. Raha vao mitodika izy dia lerako amin'ny sabatra ny kibony. Risika be izany zandry. Fa ahoana? Fa maninona raha mody jokojokoana avy ato aoriana fotsiny dia tonga dia kapaina ny sabatra ny lohany. Eo amin'ny kibony ihany ny faritra tena laitra mby amin'ny vatany ka. Izany ve? Akoatr'izay dia hiteraka ferity ivelany fotsiny fa tsy hahafaty azy akory. Zao ary. Aleo ianao nandefa ny zana-tsipika fa aleo izany hamono azy. Sia io ianao kosa hiaotra tampoka hita ny endriny eo ka ho fatiny. Diba andraso aloha manome baiko-tanana rehefa tokony hitifitra ianao. Ataovy amin'izay herehany mihitsy. Tonga dia lasa izy. Inona moa? Iny fa nanome baiko izy. Vilana marina nitifitra nataoko. Tany amin'ny ilany iray izy nitodika vato tany amin'ny Egypta. Kapohany tamin'ny lelany marina. Ilefalefa fotsiny aloha fa ho avy aleo atrehako rery fa so hiara-maty eo ty antsika. Ty ary ty roa izy amin'ity tadiny tongony. Omeo amalaky. Zay sario mafoany aminao iny. Eny baka mivaty eto fa malaky amin'izay ianao malaky ianao manindrina azy. Ka ny lelan'ny roa mbola mikapokapoka be. Tena mba hafety raha voarakotra ireo. Mikasoka kely fotsiny ary izy teo.
efa saika nanafitra mihitsy. Ka tsy hitako izy mianatanjaka ihany. Miosongosona be le vaty fatorany ato. Aleo roizako koa ny elany iray. Tsy efa naorona neriny manontolo izy fotoantsika. Aleo aloha mandositra fa manaraka indray. Andositra sanatria izany. Izy no miady andositra eo fa tsy isika. Tsy mitady andositra izany hoe miezaka mamamy fatorany. La eo sa tandremo fa tena iongotra mihitsy io vato namatoranao azy io. Tsaratsy ianao mpanjaka vavy. Hoeta avy hatrany ny teninao misy inona? Zava-doza ho izay vao tena ho tapitra ripakitsika. Fa misy inona ho lazao? Tokony ao mba vadiny tebe sy ny Sphinx. Tsy misy afaka miditra sy mivoaka mihitsy ato an-tanàna. Ka tsy voriana ny tafika mona azy fa inona ny andrasana? Efa nisy miaramila maro be mihitsy na ny etany tsy nampihetsy-bolomaso azy mihitsy. Fa tsy nampihetsy-bolomaso azy ahoana? Nahoana tsy nampafantarinareo any fanafiana? Tsara anitra ianao Jokasta. Noho ny amehana tonga dia nanafika aloha ny jeneraly. Ny hevitra izay fa avy eo vao haneraka mpifeharivo amplaza aty aminao. Ka ina ary ny andrasana fa tsy ndao aingany? Ahoaka loka. Tsy hitondra ninina mihitsy mifakanesanao any. Apiditra amin'ny fanjakana mikizy fotsiny raha maninona any ianao. Fa ahoana? Tsy andairany zana-tspika le izy tsy laitra ny sabatra ihany koa. Nadodaina tamin'ny vato be aza. Tsy niotsina mihitsy. Nanova ny hena ampiorokoditra fotsiny izay. Dia atao hoana fotsiny izany? Tsy misy azo atao. Mitokonao izy ametra ny akamatatra saritra valiana izay te hiditra na hivoaka ny tanàna. Izay tsy mahavaly dia vonoany. Dia efa nisy nahavaly? Tsy mbola nisy hatreto manomboka manontany ny mpanjaka ilay eo sy ny vahoaka. Adidiny mamaha an'izao olana izao. Ka izany ny antony tokony ankanesako any? Isolo ny vado? Tsy mety ho araroto amin'ny fanjakana hafa izao fahalementsika izao manana pitsikilo ato an-tanàna zareo. Aleo anao tsy misehoseho mihitsy aloka. Dia hitaza-potsiny izany? Ho hita amian-dalana eo ihany ny vahaolana fa mangina aloha izao ny fahendreny. Iza zany marary be daholo ny vatako. Aza mbola mihetsika mafy aloha. So rovitra io indray ireo ratranao vaony zairindreo. Fa naninona? Dia isika izao sika mipiti an'le vato madinika nanodidina an'le vato lehibe namatorana an'le Sphinx ianao. Na ratra be mihitsy eo amin'ny lamosonao ao. Izany ve? Ny sandronao tsy fa naninona? Dia isika izao sika mipiti an'le vato madinika nanodidina an'le vato lehibe namatorana an'le Sphinx ianao. Na ratra be mihitsy eo amin'ny lamosonao ao. Izany ve? Ny sandronao tsy haiko raha hono izy io fa voana manarano hanoraka aoza amin'ny ranontsira. Dia matinao ihany ve izy teo ka? Inona no fatoko io ny fanavotana anao aza saika tsy vitako tsony. Misy henoko mahanaintaina mihitsy atao amin'ny soroko ato fa rehefa milamindamina daholo momba anao vao ho jereko. Ohatry ny efa mangotraka ange izany rano eny ambony fatana izany. Aleo aloha bataiko vetivety dia asiako sira. Ao aloha mba hareny kely ary se. Aiza dia atoro ohatr'izao foana ve? Ahoatra ary moramora ihany. Tena mafy eto amin'ny sandroko. Zay. Ary maninona raha jerena aloha izany ratra ny se izany mandra-pamatimatiny io rano io. Oka aloha marina hoe sady ianao afaka mijery tsara ny ao amin'ny lamosiko ao. Oka aloha alako reto akanjoko reto. Edipa fa taizany nahitanao an'iny rojo iny? Rojo iny? Fa iny ambozonanao iny ka? Aty ka nahitako azy ahoana moa fa tsy azoko. Anao? Nividinao? Efa trambola kely iko. Fa ahoana? Fa iza ny namiaza anao ka? Asa na idada na ininy tsy tadidiko tsony. Efa trambola kely tia no vao nahatsiaro saina dia efa teo io.
ary tsy navelan'inona lana mihitsy fa maninona ho aka tena nanaitra ny tefiny ohatra ny tefy firavaka le olona any aminay mihitsiko. ka mety ho izy ihany zany nanefy antiako dia maninona moa? Zahay vao tena azoko antoka 100% fa tia le zanako izany. Ahoana inona ny hitanao? Mangina aloha aleo averina farany fa toa mitovitovy ihany izy zany. Fa ahoana inona ny hevitry ny nofoko fa toy izany indray ny vandravandranao? Mitovitovy ihany ny hevitry ny nofinao sy ny fahitana hitako tamin'ny fanandrona. Izany hoe miseza ady sarotra ny mpanjaka any amin'izay misy azy ihany. Dia sanatrian'izany ve hoe maty ny vadiko? Tsy dia mbola izay loatra angamba. Nefa na izany aza tokony andefa hiraka hitady sy hanampy azy ihany tsika. Amin'ny fomba ahoana nefa? Atao ahoana ny sy faingisa manao mankivy ny tanàna io? Tsy maintsy mitady izay fomba hivoahana sy hidirana tebe isika. Eny fa amin'ny fomba ahoana ho miaramila lefa hitady mpanjaka angamba no ahidina mitady avatsy amin'ny ilany andrefan'ny manda. Eo ihany koa izy ireo no ampiakarina rehefa tonga. Ary ianao toy izany daholo ireo olona tandapa? Tsy izay sika vao taraiky irery ato? Ka tsy azo ariana rery ihany ny mpanjaka ezahana mba amin'ny alina tsy misy mpahita iny no andefasana azy ireo. Manamafy amin'ny hoavin'ny tebe sy ny fanjakana no ny adalana izy nefa. Tsy mahagaga ianao raha mamerina an'izany foana. Ianao tsy mba niteraka ka tsy ho tsapanao mihitsy izany asarobidin'ny zanaka izany. Sa mety efa nanan-janaka ihany ianao tany aloha tany fa natao sorona? Raha tsy mpanjaka angamba ianao dia efa mety mifamaly teto tsika. Mila mitady vahaolana aingana ianao e. Rehefa eo ihany ianao dia mba fao kely amin'ity lambalen'ity aloha fereo amin'ny lamosy koa azafady. Ka manatona ianao eto akaiketo zanga mbola mahatakareny lavitra be. Zay ay marina moa. Aleo ary aloha mpanatony ny tiako veta misy ranotsiry ity miala tsiny aminao ary zanako tsy maintsy ataoko izao tsy manatsafidy fa tsy atao ary izy ity fa inona indray no andrasany atao mihitsy ka miala tsiny fa efa ela ny tokony nataoko izao. Fa maninona tendainao ka tsisy andry aola tenda fotsiny ohatrany akoho zany eto tena mahatanjaka pila izalaty izany tena zaka miainga mihitsy ho atonako mafy amin'ny rindrina ny lamosiny ito aizany tsy va io tanany manan-kenda io zay monja dia ampy ampivantananao aza mianatra amin'ny tsapany heriko raha mbola tsy vonina no faty ka tiany efa lehilahy mahery tokoa ianao faly fa tena mivika ve ty rangahy ty teo ianao mifofony aiko zao indray ianao milaza fa faly amiko ka hoy ary totonana tsy dia mafy loatra nge ny donana ataoko tamin'ity fa hoana ary aleo aloha alana hiala eto ay nitsatoka tamin'ity vy maranitra ity ny lamosiny ary fa iny kosa fa nihiratra ny masony Edipa fa inona nahazo anao ty sany indray ny saika amin'ny vonoanao fa naninona mbola ny ahotra ihany ny ahotra hoana ka ohatray ary toa tsy nihetsika tsony marina raha tsy nazovy ianao nazovy eo anatin'ny otrano mivoa ary aza mitetika ny anohatra na anao fihetsika hafahafa koa fa efa voadidiny miaramila ny tranonao. Fa inona hono ny anton'izao famangina amin'ny fomba ofisialy zao raha tsy mahadiso apesao aloha reny fitaovam-piadiana eny an-tananao reny raha iresaka sanatria raha hitako amin'izao fitafianareo zao dia miaramila avy eo an-dampinareo afaka mamono izay tianareo vonononareo
raha izay ny antondianareo dia atao fa vato lampiampy andihizanareo aty. Aza misy mihetsika eo nareo, aleo anantonako eny. Tena tsy mikosy mena mihitsy izany ianao tovolahy a. Aiza le lehilahy napetrakanao tato? Fa zany ilainareo sa ny vahiniko? Mivaly ho tsotra fotsiny ny fanontaniako e. Voatery tsy maintsy hamonanao ihany izay rehefa tsy azahoana ivaly teny mahafa-po ianao. Fa ahoana nefa no azonareo antoka fa nisy olona nandalo izany tato amiko e? Izay rehetra misanga eto amin'ny fanjakana ary le kely ity dia tsy misy miafina amiko izany a. Ka ahoana ary ny tsy afantaranareo fa efa maty izy? Maty? Fa ahoana? Ka nikasa mono ahy izy dia tsy maintsy nitoeriko. Fa mba fantatro moa hoe izy ty olona vononao? Laios no anarany, izay ihany ny fantatro. Ie, Laios no mpanjaka. Novonoanao ny mpanjaka? Mpanjaka? Tena hafahafa izany. Fa inona ny antony saika amin'ony ianao? Niady tamin'ny Sphinx izay, naratra mafy izy tamin'izay fotoana izay. Asa raha voadona koa tany amin'ny lohany tany fa nitady izay amin'ona fotsiny izy avy eo. Tsy le olona nieritreretiko ianao raha izany. Fa aiza nandevenanao azy? Atsitsimo atsy fa ahoana? Tsy maintsy ho fongarina izy dia entina ny andapy e, ary anaovana fombafomba mendrika ho azy. Mahereza Randrimbavy a, mila mitraka ianao zao no misolo ny toerana. Tsia, ny zanako efa nalana tamiko. Izao indray dia nisarahana kely teto an-tratrako ny vadiko. Tsy rariny ka. Aza manao fiteny mametsina ireo Andriamanitra ohatr' izany ianao e. Na Andriamanitra na tsy Andriamanitra tsy rariny izao e. Mangety loatra izao kapoaka zakaiko izao. Marina ange izany e. Fa tsy manatsafidy koa ianao fa tsy maintsy miatrika. Moa avelanao irodana fotsiny izany ty fanjakana ty. Inona moa izay fanjakana raha tsisy taranaka andova azy? Fa nahoana koa tsy nentinareo ho tapahan-doha taty an-dafy izany olona nahafato ny mpanjaka izany e. Mpanjaka vavy a. Ka na Laios ary ange tsy fantany akory ny mampanjaka azy. Dia maninona ka? Moa afaka anovany didy efa voasoratra izany. Jokasta. Efa mpanjaka ianao izao. Ilana fandanjalanjana tsara amin'ny fitondrana vahoaka sao lasa ny amin'ny baranahany na ny didy jadony. Na aiza fanjakana. Ataoko ity ny fanamelohana ho faty ihany ny sazaza ho an'izay mahafaty ny olom-panjakana. Vao maika moa fa ny mpanjaka izao. Ka raha tsy fantany ange hoe mpanjaka Laios dia midika ve izany fa tsy mikasa hanotoana amin'ny fanjakana mihitsy izy? Ka inona fotsiny izany namonoana ny vadiko? Efa nilazaiko anao fa fiarovan-tena fotsiny nataony. Fa tsy efa nambarako taminao moa izany impiny. Efa nilazainao ka. Fa inona ary nahatonga ny Laios hikasamoana azy? Sao resaka amin'ny foroniny izany e? Tsy dia mazava loatra. Efa nijereko tamin'ny fahitana koa fa tsy mandainga akory ilay tovolahy. Tokony ho dinihanao manokana amin'ny fanandrona sy sikidinao mihitsy izany tovolahy izany ka. Efa nanao an'izany tokoa fa toa manjavojavo be mihitsy ny momba azy ka. Asa loatra. Fefa miantso aloha rehetra mpisoriny rehetra e. Andao anao fomba farany amin'ny mpanjaka mialohan'ny anosorana anao mpanjaka. Atsy-pazo amin'ny kitay sy ny alitara amin'izay ny fanilonao e. Velona mandrakizay Laios vado malalako. Ahoana? Vonona ianao? Mba ombeseko ndraiky kosa aloha androtsahako ny ranomaso ao vadiko e. Ao tsara. Ndao ary e. Ry vahoaka ambany lanitra. Ry mponiny bebe sy izay rehetra afaka manasika an'izao fotoana izao. Maty mpanjaka. Indro mpanjaka vaovao. Hoela velona ne mpanjaka. Misaotra anao namaly ny antsoko. Tsara antso ianao mpanjaka. Mipanompo matoky dia vonona mandraka riva. Atsoina andro dia andro. Atsoina alina dia alina. Inona ny ilan'ny mpanjaka? Raisiko voninahitra lehibe ny zaka fanompoko. Ahoana ihany ny fandrosoan'ny ady amin'ny Sphinx? Manana vaovao azo roso ve ianao? Indrisy mpanjaka vavy. Jerem-potsiny sy ny tanina lavonao mba vady ao izy e. Fa jerem-potsiny ahoana?
ka tsy ho raisinao eloko izao fandaharako teny aminao izao mpanjaka vavy. Mitenena mihaino anao aho. Efa nataoko ny tetikady rehetra fa nandamoka avokoa. Toy ny nalefa hosorona fotsiny ireo miaramila nalefa niady taminy. Efa mitady hitrotro ireo vahoaka mipetraka amin'ny site manodidina fa voatery mamonjy ny fanjakana hafa raha te azo menaka sy sira. Sy indrindra moa fa ireo zavatra ilaina andavanandro. Nefa ny fehezitsika tsy te hahita angambosika hoe niato anaty lapa koa no isy mivadika. Efa manomboka mihamanify ny tahiry ny mpitatana ny tranom-bokatra. Raha anao antsoava angambosika mety isy ireny mpikaraha-manady ireny ihany sahanohatra azy a. Mahakely finoana azy zany. Fa hoana? Ka raha nitafika iray manontolo aza mialamaina. Inona no mety ho vitan'izay mpikaraha-manady mandeha irery na miaraka telo sevatra rabe indrindra? Aza manao ohatran'izany ianao e. Manana mipaikady manokana ry zareo. Ny tsy fantatrao dia rehefa misy ady atao amin'ny firenena hafa dia ry zareo ireny foana ny tena herin'ny légion anankiray. Eny ary andeha atao hoe hisy olona iray na roa sahy ady amin'ny Sphinx any. Nefa mampikaraha-manady azy. Mieritreritra ve ianao fa anaiky ny valo sotsotsotra izy? Valo sotsotsotra ahoana moa no tianao lazaina? Ny vola sy ny volamena ka. Tsy hanao mihitsy izy na volamena indro mandifotra azy na ho atao hoe tsy haiko hoe na ohatrohatr'izay aza no atao karamany. Ka inona indray no meko azy eo? Ny fanjakana? Azo heverina hoe izany? Tsy azoko. Raha toa ka atolotra ho vadin'izay mahafatany Sphinx mpanjaka vavy, mino aho fa maro io sahiroso iady. Manakoako manerana amin'ny fanjakana angeny antsara tarehinao hoe? Tsy hitanao vetivety loatra ve raha hiala saona sahady ah? Raha iandry anao afa-tsaona, tsy ho foana ihany ny tahiry ao tropotra. Manana ny asiny foana angeny andrinana dia efa maty azy. Tokony ho atsaina. Raha mahita vahaolana hafa tsy ilazan'izany aminao mihitsy. Aseva makaty amiko ary ny mpitady soratra ny lapy. Mahazo mandeha ianao. Ngia hoe type. Iza moa? Ay! Mpahita ny mpanjaka. Ary nakaiza ny miaramila ny tomandy irery? Tena toesanao mihitsy izany tia manao teniny hafahafa mifono fiatsiany ty. Ino ny zato atondianao e? Sa lany ny olona bedina karajy ao andapa? Efa ianao ve ny vaovao? Vaovao inona moa no henoko aty ambony tendrombohitra aty aminao? Efa fantatro misy matohatra amin'izao ianao tsy niakatra tany Tebesa. Fa misy inona ao Tebesa? Ny tokony eo ambavadiny Tebesa ny Sphinx. Ka raha matsara zany a? Inona ny ilainao? Sarotsarotra ihany lo. Matoa hiatsoana mpikaraha-manady tsy vita ny tafika intsony zany. Mpanjaka. Tsy azoko. Izay mahafatany Sphinx dia ho lasa vadiny Jokasta vadiny mpanjaka. Mahaliana. Fa hafiriana no ny tokony atany ny Sphinx. Tokony ho atelona talohan'ny nakanesako taty farany. Tena efa ela ihany zany a. Efa ela ihany mihitsy. Fa ahoana? Tena ho sarotra ny ady. Arakaraka ny petrahany io no mahamafy ny hery fiarovana. Izany indrindra. Ka tsy tokony hangataka antsony ianao raha tia haresy azy. Aiza kosa aloha ny vodiolom-barotra e. Mbola lavitra ny lalana mantsy a. Mila vatsy betsabetsaka ihany a. Omany izay fitaovana ilainao e. Misy ilainao aty. Atolory aty ny tananao e. Malaky. Somary midina ambanimbany aty e. Tena tsy takatro tsony. Eo, kely sisa. Izay fa takatro ny tananao. Tena tsy araka ny eritreretako ny fitombony heriny ka tena tsy ho reziko tsony izy marina. Mandrazona mafy amin'ny sandriko fotsiny aloha ianao e. Dia andao hiala eto iny. Tsy nanenjika tsonga izy. Namonjy mibahana teo ampovoan-dalana izy dia nitokana teo. Fa ahoana? Asa, tsy fantatro. Hatramin'izay izay manandrana mamono azy ka resiny dia tsy hamelana raha tsy matiny. Ianao nefa toa navelana nandositra fotsiny. Ary aiza ny sabatro teo? Tia tanako ty. Ay, tsy ho ay amin'ny tranony hoe azafady.
Efa hitako mihitsy fa mba nahavoa azy ihany a. Tena naratra tokoa izy izany a. Feno raha be mihitsy ny sabatra eo. Avelao aloha hipetraka kely vetivetika fizaka mafy a. Ao ary fa ahoana marina mifandehan'ny ady ny fanandrianana reto eo. Tsy dia hitako hoe ahoana na mely mafy a fa toa nihevitra fotsiny ny tany ny sabatro, sady nome nampiorokoditra izy no nametraka fanontaniana ihany. Dia ahoana ny nahavoazanao azy? Tsy tsaroko tsara ho aho. Toa nisy fanontaniany ny variako anga. Tsaroko mba niletika ny lela sabatra avy eo. Dia izay no nahafahanao niala taminy? Oedipa, tena torany ity. Fa nataonao aiza daholo ny fitaovam-bediko sy ny fanamiako? Ny sabatra sy ny ampinga ary ny filesy nahantoko atsy ambadika atsy fa ny fanamiana ny napirimiko. Nampiriminao aiza? Omeo aty fa ilaiko? Fa ilainao atao ina sady tsy mbola mikatona kory ange ferinao e. Tsy afaka hiahandrela miamatanjaka ihany izy. Tsy dia mino an'izany a. Fa inona ny tsy hinonao? Tsy dia mino aho fa noho izay anton'izay loatra ny tena mampientanentana anao io. Tsy mino koa hoe noho ny valisoa mety ho azonao toa misy hery hafa manosika anao mihitsy ka. Fa ahoana koa no ilazanao an'izany? Hita misorotra amin'ny masonao mijery izany e. Ny fihetsika eo rehetra dia maneho an'izany daholo. Jokasta, mifangaro atao poko ny fitiavana sy ny fahasarotam-piaro. Mahambabo-any atsara-tarehiny, tsy afaka atao tsaiko ny fitsikiny. Miraikitra atao poko ny fijeriny toa mangano any no ny antony tsy fantatro. Toa tsy tiako isy anatona azy. Matahotra so isy anararoatra ny fahafantarana ny Clémence Sphinx ka andavo azy alohako. Anainga zao dia nyzao a. Taizany nahitanao an'izany fihetsika rehetra izany ka efa mba mandry tsara ary ve ty tetikady eo ampiasainao e. Tsy ho amelanao ohatran'ilay teo tsony ianao raha tsy hatohitra azy a. Mino an'izany mihitsy. Isaky ny voavaly ny fanontaniany dia mihamalemy ny nofony. Ka tsy misy mahavaly ange ireo fanontaniana ampiasany e. Ka tsy valiana ny fanontaniana sarotra fa atao izay ametrahan'ny fanontaniana faran'izay mora. Amin'ny fomba ahoana nefa? Ampiresahana fotsiny izy aloha e. Dia hitsoatsoana. Tsy maintsy ho tratra ihany izy rehefa ela ny ela. Ary alay vao amin'izay ho amin'ny fanamiako. Ny lamina ihany aloha ianao na izany azy e. Andraso aloha hanao fanandrona kely. Atao inona nefa izany? Mila fantarina hoe amin'ny ora fahafiry ianao no tokony hiakatra amely azy. Tsy maintsy jerena koa hoe avy ary amin'ny lafiny atsimo sa avaratra ny hiditra ianao. Ka atao viainga ianary ty tsipitsipi voanjoborinao fa mandeha ny fotoana. Aza tsiratsirainao ohatr'izany ny fomba sia. Ka ataovy malaky ho aho. Miandry aloha e. Na be vokaratsika anazy ange tsy afaka naikitra omby mitsangana e. Fa ahoana marina mombamomba n'ity hoe biby ity e. Tena tsy mbola fantatro mihitsy e. Tsy dia miresaka loatra izao tena fiainana izy. Misy kitoko tsy mety manambary mazava momba azy. Fangatsy nijerenao tamin'ny fanandroana? Efa imbetsaka ny nanoko skity sy nijery azany tena momba azy izany fa tena manjavozavo be ihany. Taranak'andriana ambony dia ambony izy. Izay ihany ny fantatro. Fa inona amin'ny mahatonga azy tsy hita tsikity toy izany? Zasa mahery vitana loatra angamba. Raha zao zavatra vitan'izao dia mety ho marina tokoa izany. Ry mpanjaka vavy ajaina, indro faresiko ny fahavalona mpandohalika ny Tebes. Afaka ny tanàna. Mivoay itsena ny mpiady. Ry lehilahy mahery, tonga soa, arapaina tsy maty fo amanaina. Mandry soa, mivoha mitanatana ho anao varavara lapa ray manontolo. Ny tovavy ny Tebes, andetsy ianao amin'ny disiny amponga tapaka ny mahery fotsika. Fa nahoana ianao no tsy miaraka amin'ireo tovovavy etsena azy e. Nampanantenana ny ainambady azy ange ianao e. Ianao mahalala fa mbola tsy tokony hiala saona
nahoana ny terenao amin'izany so anahirana aminy izao fihetsika izao ka mety hivadika aminao izy raha anao fihetsika anafotoana azy foana ianao noho ny fahatserovanao an'ilay osa. mihina fa raha mba manam-pitiavana izy na dia kely monja aza dia ahatsapa amin'ny fahorian'ny fanahiko. Andeha ianao amin'ny tehim-panjakana izy ho ela velany mpanjaka vavy. Rio dipy mpiady mahay ery fony dehibe sy grika rehetra mandrosoa miandry anao jokasy mpanjaka vavy sy ny seza fiandrianana. Misaotra tompoko. Fa ahoana ihany nafatesanao an'ilay Sphinx? Rehefa nianaratrako izy no rehefa maliko fanontaniana madinidinika namandrehako azy dia tsy nety ny teny intsony sady tsy niady koa. Nitombona izy sady nikaroka ny valon'ny fanontaniana no nanatona azy. Rehefa voavaloko ny akamatatra dia nitsondromoko tamin'ny sabatra ny kibony. Indro ary jokasy mpanjaka vavy amin'ny akantony rehetra ho valisoanao. Meo aty fa ho raisiko aloha izy. Iyo marche dimy amin'izany. Tsara tarery ianao izany ry zanako. Tena dika mitovy aminao mihitsy izy ity ry jokasta. Ka zanako ve tsy hitovy amiko ny anao koa izany. Iza ny atao anaran'ity zazy ity Ny rainy ihany io Antigone ny anarany. Antigone? Hafa kely. Fa maninona ny zanako tia rojo ity omeko anao. Aza alana mihitsy iny. Hoe jereko tsara izany rojo izany. Fa taiza ity ireo dipa? Efa hatra amin'izay iny fa ahoana? Dia taiza foana iny no tsy hitako. Ohatra ny fahitana an'iny no kasan'ilay eo sy amin'nona tamin'ny tondasa. Tsy nasehoko an'izany izy iny nanomboka teo. Natahotra ny ahita loza aminy aho. Andriamanitra zava-doza inona re ty Tsia. Fa misy inona tena tsy misy mahazava amiko mihitsy. Raha nanaraka ny teniko asany am-boalohany nareo tsy nisy izao zava-doza rehetra izao Fa tsy haiko mihitsy nge hoe inona ny zava-doza amin'izao fonareo ty fa mafegazany hoe menaky ny an'izany na saina finoany. Ny olombelona ary jokasika natao hakato ny didin'Andriamanitra toy ny tontolo tsy mba mandaza isitrapon'ny olombelona. Lalàna fotra ety ambany masoandro izany mba hisian'ny firindrany universaly. Samatra raha izy tsy mahita an'izao ampempiana vitako izao. Aza vao mihitsy aloha fa tena very tanteraka. Rehefa fantatra dipa fa tsy izy akory ilay asinofonono fa ny rainy ihany. Ary koa nazava taminy ny fandraisana nisy marina tamin'ny mpanjaka vavy dia nahatsiaro menatra tanteraka izy noho ny zavatra mamoafady vitany. Nanena tanteraka izy. Tsy tia hita na iza intsony ka naleo ny loarana ny voamasony. Vao nahalay lala ny Antigone zanany vavy dia nitantanany io dipa. Nentiny renireny ny tetiny Grèce. Oedipe, tantara nosoratany Arnofy. Izy io mpandray anjara ao anatin'ny tantara. Andry rakotiny aina, mbola ranto Ramanantsoa, niaraka tamin'ny mendrika ary mala. Nandray feo Toky, Nanatotosa, Brantsy Ambolamasoandro. Nandrindra sy nikirakira ny lampiny ara teknika Dranto.